solombavambahoaka ny Manakara. Omentsika fitenenana manaraka ny solombavambahoaka Rovita ao Mahabo, Andriamatoa Andrianirina Narcisse. Misaotra Andriamatoa Filoha nanome fitenenana. Miarahaba Andriamatoa Premier Ministre, ianareo membre ny gouvernemanta. Ny fandraisan-teny voalohany dia fisaorana manokana an'i Ramatoa Ministre ny Enseignement Technique izay mahavangivangy anay any Mahabo tokoa. Tamin'ity taona ity dia efa indroa izy nitany nitondra ny fijery hafa, nanao ny fiofanana tany Mandabe, ambanivohitra be Mandabe izany, tao Mahabo. Misaotra anao Ramatoa Ministre. Fa eto ihany koa dia miteny Ministre Koatsinay koa na mitareny tsy hay. Miala tsiny fa tsy mbola nahita ny ministre Coach koa nefa mba anatin'ny Menabe ihany Mahabo zany. Ah, tsy haiko. Manaraka an'izay a, misaotra ny ao amin'ny gendarmerie nationale satria 2 taona zay Morondava Mahamena be manontolo dia milamina tanteraka. Zéro cas-na acte de banditisme, zéro cas-na halatr'omby. Misaotra ny fanjakana tarihin'ny Premier Ministre, Filoham-pirenena, nandefa ny Colonel Faneva nampilamina ny tany Menabe. Ka dia isaorana, zahay eto dia mitazona azy ka tsy ekenay ny fangatahan'ny Bekily teo hoe afindrao any, avelao ho ela ao aminay ao ihany. Milamina ny vahoakanay. Faharoa manaraka an'izay dia mikasika ny fampianarana, misaotra tamin'ny fanomezana table banc kanefa eto dia misy lycée misokatra, CG misokatra ao aminay izay tsy manana efitrano. Ny iray izao raha ny lycée CG tao tao Analantsivala dia trano nomen'ny ben'ny tanàna teo aloha rehefa tsy lany iny ampodiny. Tsy nomeny koa tranony. Ao ny lycée ny Ankilivalo, ao ny CG ny Ampanihy. Tsy hisy efitrano izy ireo a! Efa nanaovana fangatahana moa any amin'ny men fa dia miandrandra an'izay izay. Mesure miaraka amin'izay ihany koa dia ny fi-recruter-na an'ireo mpampianatra ireo satria mpampianatra vacataire ny manodina azy io. Manodina an'ireo sekoly ireo. Manaraka an'izay dia simba ny tanànan'i Mahabo ka ao amin'ny rano atao hoe Morondava. Todika amin'ny Andriamatoa Minisitry ny Aménagement du Territoire, raha tsy hisy fandraisana andraikitra amin'izao fotoana tsy latsak'ora izao dia mety ho ravan'ny rano ny tanànan'i Moroy Mahabo ka dia mangataka ny mba hijerena an'io digue de protection io fa dia ho rava io tanàna io tompoko tratry ny renirano. Faraparany angamba dia mitodika amin'i Ramatoa Ministre ny Intérieur. Miala tsiny am-panajana sy am-panetren-tena no hisoloako tena ny vahoaka eto satria izay maha solombavambahoaka ahy. Mitaraina ny vahoakan'i Mahabo tompoko. Nanesorana ny chef district izay vo tao raiky no tonga tao dia chef district izay 2 taona nialany tao any Andilamena no miverina ao indray. Dia nefa na ny député ny Andilamena dia mbola hiteny eo izy fa tsy mahafoy ihany koa an'io district io any aminy. Ka dia mangataka ny vahoaka, mitomany ny vahoaka ao Mahabo satria mety amin'ny vahoaka ny fomba fiasan'io district io, mahitsy, tsy manao kolikoly, mampianatra ny vahoaka ka dia hatolotro ho anao Andriamatoa Premier Ministre ity taratasy izay avy amin'ny vahoaka ity. Mety omena ny garde corps na ho ateriko eny raha ohatra tsy ho raisina eto fa avy amin'ny vahoaka, ny vahoaka no soloako tena fa tsy za, za tsy manan'olana amin'izay chef district ho tonga eo fa solotenan'ny vahoaka aho no miteny eto dia zay ny tarain'ny vahoaka fa mety amin'ny vahoaka io chef district io. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Isaorana ny solombavambahoaka ny Mahabo. Ometsika fitenenana manaraka ny solombavambahoaka ny Manandriana Andrianjanahary Fanomezantsoa. Misaotra betsaka Andriamatoa Filoha anareo birao maharitra. Miarahaba Andriamatoa Praiminisitra sy ireo mpiara-monina aminy, miarahaba antsika solombavambahoaka rehetra. Raha vao miresaka Manandriana dia resaka fandriampahalemana, resaka lalana, fampianarana, fahasalamana, izay nataontsika mahakasika ny fandriampahalemana. Azo lazaina fa milamina any amin'ny distrikan'i Manandriana amintsika miteny izao. Mankasitraka indrindra. Andriamatoa Minisitry ny Polisy. Iny ifampiresahantsika iny dia tonga any ny commissaire ka dia efa manao ny asany izy ary anisan'ny nahatsara ny fandriampahalemana izany. Fa ny indro kely dia ity, mangataka izahay ny hanomezana fitaovana an'ireo mpitandro filaminana ireo, polisy izay, satria tokony hanana quatre-quatre ireo any amin'ny distrika zone rouge Manandriana tompoko. Eo ihany koa ny trano izay ny commissariat dia trano indramina hatramin'izao an, raha misy ny fanaovana construction vaovao dia angatahanay koa ny hanomezana an'izany ho an'ny distrika Manandriana. Eo anivon'ny gendarmerie, Andriamatoa Minisitry ny gendarmerie dia misaotra fa nanao ezaka zalahy tany an, ary izay ny antony nampilamina satria hatramin'izao dia mbola any an-kianja ireo mpitandro filaminana ireo fa ny angatahana manampy an'izay dia ny fitaovana ihany koa tsy ampy. Ny fanokafana ny poste avancé Anjomanakona sy Anjomanantizana ary indrindra indrindra ny famadihana ihany koa ny poste avancé Talata Vomena ho brigady, ny famadihana ny ny brigade Manandriana ho compagnie, izay izany anisan'ny hampilamina maharitra ny distrikan'i Manandriana ao anatin'izay ezaka efa iarahantsika manao izay. Manarak'izay dia amin'ny resaka Andriamatoa Minisitry ny Fanajariana ny Tany. Misaotra betsaka fa nahazo ny commune anay aho, nisy maromaro aho nahazo tamin'ilay famatsiam-bola ny Banque Mondiale moa izany amin'ny alalan'ny FDL dia isaorana iny. Fa ny zavatra tena mampilamina anay koa resaka fandriampahalemana dia ny fanokafana ny sampana raha fananantany ao amin'ny distrika Manandriana. Ary anisan'ny dinihantsika tamin'ny tany Ambositra izay Andriamatoa Praiminisitra dia ilaina ny fanokafana an'izay. Indrindra indrindra ny fametrahana tsy ho ela ny Tale rezionaly ny fananantany sy ny fitsinjaram-pahefana ao Amoron'i-Mania dia angatahana izany izay. Ramatoa Minisitry ny Fampianarana, mankasitraka fa voaray ny fanomezana maromaro. Hitako ato anatin'ny taratasy ato izany zavatra rehetra izany. Tianao alain'ny manandriana matoa misy an'ireo zavatra ireo kanefa ny zavatra nampitondrain'ireo mpampianatra fram re tompoko. Mangataka recrutement reo. Ohatran'izay koa ny CRINFP mangataka koa reo an, efa roa telo taona dia be dia be no mihatona hatramin'izao ka angatahana ny ny recrutement ho an'ireo mpampianatra ireo an, sy ny any amin'ny ENS ihany koa izany dia mangataka an'izay. Eo ihany koa Andriamatoa Minisitry ny Fahasalamam-bahoaka dia mirongatra ny tazomoka any Manandriana. Fanafody nefa tsy ampy any amin'ny CSB dia nampitondra an'izay ihany koa ny vahoaka hoe mba ampitao amin'Andriamatoa Minisitra any izany zavatra izany fa tena ilaina. Ka ny izay izany ny zavatra mahakasika an'iny. Fa ny fanokafana ihany koa sy ny fitokanana ny hopitaly lehibe manara-penitra dia efa miandrandra an'io izahay ihany. Ny vahoaka dia efa miandry fatratra ny hitokanana an'io hopitaly manara-penitra io. Ho an'ny Andriamatoa ny Minisitry ny Asa Vaventy. Iny moa efa nifampiresahantsika ary efa hitako any amin'ny Minisitera any ilay izy, fanamboarana ny lalana Anjamanakona, Ambovombe Centre, Ambovombe Centre Talata Anivomena ary avy any amin'ny RN7 mankeo Ambovombe Centre izany renivohitry ny distrika Manandriana. Angatahanay tompoko ny hanamboarana an'io lalana io. Hita ny ezaka ataonao Andriamatoa Minisitra amin'ny lalam-pirenena iny. Efa ela loatra no atao hoe angamba niandry anao io toerana io. Izany hoe efa tokony ary tsy diso ny nanoloana ny minisitra teo aloha nifandimby tao amin'ny minisiteran'ny asa vaventy fa izao izany tsika vao mahita hoe betsaka ny asa efa manomboka raha Madagasikara. Mankahery anao Andriamatoa Minisitra. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompokovavy. Ankasitrahana ny solombavambahoaka ny Manandriana. Omentsika fitenenana manaraka ny solombavambahoaka ny Nosy Be. Honorable Arosy François. Misaotra nanamea fivolanana Président. Miarahaba Premier Ministre sy ny mambra ny gouvernement jiaby. Ny teny volaniko voalohany tsy haiko tsy hisaotra ny Président République amin'izay soa nataony tao Anosibe miaraka amin'ny Premier Ministre sy ireo membre ny gouvernement izay nagnano nitaokana zavatra maro sady misy asa maromaro koa izay commencé ao Anosibe ke mankasitraka amin'izay fitiavana Anosibe zay. Na zegny na tsy zegny ohatran'ny aomby lehibe milomano reka zegny Efa be ny natao nefa mbola misy koa ny tokony atao. Ka noho izay mitodika amin'ny minisitra ny rano za, efa ho avy ny main-tany ka indrindra ao amin'ny Hellville zegny tsara zahantsika malakilaky fa ao Hellville ny tegna ny problème mikasiky ny rano zio ty, amintsika miteny zio ty. Eo koa amin'ny minisitra ny commerce sy industrie mikasiky ny vidin'ny. Langilangy sy lavanille Monsieur le Ministre mba tsara jereny fa tegna sahiragna ny olonay ao Anosibe sy Anosy Combat mikasiky zegny vidiny lavanille sy langilangy zegny. Ao amin'ny Ministre ny Intérieur. Nosy Be manana centre manokana ka ny application io tsary mandeha jusqu'androany mba tsara jerena eky fa fa ela zay nazahoana izy nefany mbola tsy mandeha zegny ny application ny mikasiky ny centre manokana io ao Nosy Be ka mba tsara zegny na rabezitsika hely fa manjary Fotoagna be loatra zegny ny tsy nandritra fotoagna zay. Ka mba miangataka anao zegny Madame le Ministre mba hijery zo anao. Ministre ny Tourisme. Eto mangataka aminao Madame le Ministre mba jeregny reto olo managna hôtel reto ny asa tokony ataon'ny gasy resy loha koa. Indrindra amin'ny tour de l'île. Mi-visite île marikitra aby regny ary ao koa zegny magnano boutique koa reo agnatin'ny hôtel ao, ny zavatra zay fataon'ny gasy aby igny koa igny ny alaindreo atao amin'ny hôtel ao ka mba miangavy mba jerentsika zay asa zay tokony vitan'ny gasy zegny Mba amezantsika gasy fa tsy izay zavtra jiaby ataonao fa misaotra aminreo nagnano hotel fa le zavtra tokony anjaran'ny gasy zegny mba zahatsika koa. Ministra ny polisy efa misy tragno monsieur le ministre ao Anosy Combat ao namboariny izy io tamin'ny za député taloha teo efa vita nefany mbola tsisy polisy mipetraka ao Nefa ny Nosy Zoarika mba miangavy zay ny nanapitrahana polisy amin'ny Nosy Komba. Minisitra ny asa vaventy, ny lalana mandeha any hopitaly, tsara lalana any jiaby, fa manonga eo amin'ny hopitaly eo amin'ny 600 mètres eo, tena roboka ka mangataka fijerena zo manokana mba hivitan'ny lalana io koa amin'ny satria reo mpiasa lalana zao mbola any raha ohatra reo fa miala any sarotro be no avitana lalana iny ka mba miangavy amin'ireo mbola any zao amboarintsika ny lalana manoka ao amin'ny hopitaly be. Zay sy zay izy ke misaotra ny fanomezana fivolana misaotra tompokolahy. Ankasitrahana ny solombavambahoaka ny Nosy Be. Omentsika fitenenana manaraka ny solombavambahoaka ny Ambilobe, Honorable Simo. Misaotra Président nanome fivolagna. Magnano mbola tsara Monsieur le Premier Ministre, mbola tsara antsika jiaby membre ny gouvernement. Zay moa tsy kara sasany tsy mahay mankasitraka. Zay mankasitraka fa asa be nataonareo tam firenena. Fa ny fitondrasana firenena zegny tsy vita agnatin'ny fotoana fohy. Karaha aomby lanin'ny limogno riaka zay, be ny vita, be koa ny tavela. Euh, amizegny fabezan'ny tavela zegny Monsieur le Premier Ministre, nareo membre ny gouvernement, te hitody kely za. Vinan'ny filoham-pirenena ny fijerevagna ny maha olo ary ezaka ataonareo koa ny fanatsarana ny asam-panjakana, fitantanan-draharaham-panjakana. Ka i raha jiaby zegny Monsieur le Premier Ministre tsy ho tanteraka izy koa Tsy am raha hely tiako anontaniana ty. Mba imberina Monsieur le Premier Ministre, mba dinihinareo hely mikasika karama a Madagasikara ty fa vidim-piainana tsy mitsahatra miakatra, ny solika miakatra, ny karama farany ambany a Madagasikara ty fa tsy mahavelona. Ny manaraka, misy indemnité de logement ny mpampianatra izay efa nandalo tamin'ny antenimiera roa tonta, ka raha mbola tsy endrika appliquer izy io, mampitaraigny ireo mpampianatra ireo. Efa reniko teo, Monsieur le Premier ministre, mikasika.